araky ny taritra nataony mitondra teny sso kovid-9 ny profesora vilonytyna anta mari daniel ano teloolo martsy dia tsy nahitana trangana retina kovid vaoao to anaty efatra roo raaany miaoa otelybo izany o nynambaranyty tompony ndraikitra ity ny isan'ireo olona vamarina fa mitonra ity tsymokaretina ity nanamarika ntenany fa niro amy teloolo ami'ireo olona ireo dia tsy aitana mihiy oitra retina kornaviros nyraikymbefolokosanyosomar manana fahasarotana ara-pahasalamana kely toy ny avizanana na koa fahaseporana mbola nanamafy nteo anivo ny mpitandro ny filaminana ny amin'ny tokony anajay ireo pitondra fiara nyfepetra momba ny fivezivezena ny kmandany zandary mari pirenena ny jeneranjaoarsondranzanaka di nampitanrona fa tsy misanga ireo zandary eny anivonyireny sakana ireny na baay sanitara nambaranyy ireo rt ena aaypetraetakyny inra anjakayisyoa ea irnimanikany lalana na dia efa fantany izao azy fa tsy tokony mivoaka izy misy ohatra araka ny nambara ny komandany zandary mariamimpirenena fiarabe mytaona vato na koa mitondra zesika voaterina averina tany amin'izay ny ampia tamin'ny valan-drasaka nataon'ny filotao aloha marikaraha valomanana tamin'ny mpanao gazety ny maraina ny telopony maritsa teny faravohitra dia ny antso ireo heri velona rehetra ny mba efantohana tanteraka anaty ady amin'nyiti valana retina ity ary any ajanona any resaka politika